Misaotra indrindra ny sœur Nadia tsika izay nangataka ity fifampizarana ity. Dia misaotra azy koa ny karakara ny toerana nataterahana izany. Dia tsy fantatro loatra ity faritra ity fa vao izay avy ao taty. Ay, misy toerana malalaka be sy mahafinaritra ohatr'izao ato. Dia mangataka ny ave Andriamanitra iray tsy toa mpahary sy mpamoron'izao rehetra izao tsika. Mangataka an'i Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra velona tompo sy mpamonjy. Mangataka ny fanamasina izay mpampianatra sy mpananatra ary mpampahery mba hanatrika feno izao fotoana izao ary hanokatra ny masom-panahyntsika aizantsika hiova amin'ny fanavazana ny saina hamantarantsika ny sitrapony dia izay tsara izay tangasitrahana ny marina dia amin'ny anaran'i Jesosy Kristy moa izany nanaovantsika izany vavaka izany amen. Dia eo amin'ny sehatry ny akaniny ave no anaovako izao fifampizarana izao. Mitoro lalana ara-pahasalamana mba handroso amin'ny asany ny mpanompon'Andriamanitra. Dia voninahitra lehibe ho aho izany ny mijoro eto hifampitinika sy hifampitafa amin'ny lohateny io araka ny resaka ny fanaovana tamin'ny sœur Nadia moa izany. Dia religieuse daholo osy izy no eo. Ny congrégationna folo eo izany no représente androany. Dia faly miarabanao izay manatrika izao fifampizarana momba ny toro lalana ara-pahasalamana izao ny tenako. Dia araka nylazaiko teo amin'ny sehatry ny akaniny ave no anaovako izao fifampizarana izao dia ny akaniny ave dia ONG nitsangana ara-panjakana tamin'ny février 2012 dia nanomboka tamin'ny septembre 1997 tany ihany koa no nanomboka nanao mission humanitaire atao contre-pan Guillaume kely ihany hoe en solo tamin'ny ambanja amin'ny faritra avaratry ny Nosiny en solo satria tsy mba nanana ekipa toy ny mpanao action humanitaire rehetra fa zare ry ihany mandeha. Dia tamin'ny taona 2006 dia nisy dokotera frantsay mpitsabo maso izay izay nyona tamiko tamin'ny fotoana nanaovako mission tany ambanja. Dia nahavariana azy ireny nahitany reto marary be dia be dia ao ny milahatra amin'ny maraina amin'ny consultation atao amin'ny ariva satria matahotra ny tsy voaray. Dia ao koa nefa ny fao anatin'ny programme opératoire izay miandry ny toro hidirany amin'ny bloky. Dia ny mpitsabo amin'io za ihany. Dia nanapa-kevitra izy no avy hiara-manao mission amiko indray mandeha isan-taona. Dia tamin'ny 2007 ary dia dokotera frantsay telo menedage ireo ny tonga. Dia anestesista réanimateur ray dia oftalmo anakiroa. Dia nanao mission tany Morondava izay. Tamin'ny taona 2008 dia tany Tuléar izay dia nieritreritra hoe andao anangana association fa amin'izay matanjatanjaka kokoa ny fiaraha-miasa ary mora manangona ny entana itsero satria tsy moramora ihany satria tsisy mpiatoko izay izany fa samy mamoaka paosy na ny frais ny avion ny hôtely ipetrahana ny sakafo sy ohatr'izany ny entana ny fanafody ny fitaovana hoentina miasa. Dia kanjo moa tsy afaka nitohy noho ny crise 2009 satria sarotra ihany ny assuren'ny sécurité ny vahiana ao anatin'ny tany misy korotana. Tamin'ireny fotoana ireny aza moa hoe mirefirefitra ireny pobasy ao mpanaovana consultation tao amin'ny clinique de sorankady fotsy. Dia ahoana moa ny eritreretanao amin'ny sécurité ny vahiana amin'izany? Dia nieritreritra hoe nahoana moa no hiandry ny vahiny avy any ivelany ihany vao afaka nanao zavatra? Dia nitsangana ny ONG akaniny ave tamin'ny février 2012. Dia ny antom-pisiana izany dia ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny OCA ringana ny oloko noho ny tsy fisian'ny fahalalana satria maro ny olona no velona tsy manam-pahalalana ary maro ny kristiana no tsy miaina amin'izany hoe atao hoe fitiavan'Andriamanitra izany. Dia ankoatra ny fizahana maso ho an'ny daholo be izany dia manao ihany koa izay fifampizarana toy izao ampahafantarana ny olona ny fahatsaran'Andriamanitra amin'ny fiainana andavanandro. Manao fifampizarana amin'ny fitaizana sy fanabiazana koa izay satria betsaka ireo ray aman-dreny amin'izao fotoana izao. Efa raha tsy taiza hatrany amin'ny ray aman-drenyny tany izy dia tsy mahay mitaiza ny taranany akory araka ny tokony ho izy. Dia tsisy tsony izany ilay repère fa ny adalàna indray aza no mahazobana sy indraindraina. Dia tsy mahagaga raha toy izao ny firenentsika. Dia miandraikitra sekoly fanabiazana fototra anankiray ho an'ny sahirana koa izahay nanomboka tamin'ny année scolaire 2014-2015 dia taona fahaefatra izany izay izao.
ary na dia manaraka ny programa mpanjakana azy izay dia mbanao ny fitoriana ny fitiavan'andriamanitra dia ny mbola kely ny ankizy satria tanjona dia tsy hojolana ho mpivaro tena ny ankizy ny volavolaina tao any orinany ho an'ity fifampizarana torolalana ara-pahasalamana ataontsika androanyity izany dia misy fanamariana eto mpanomboana tsy ho resahana eto amin'ity fifampizarana ity ny takaitra vokatry ny loza na ny fahasembanana avy any ankibondreny mety isy koa torohevitra ihany manamaivana ny fanantainana sy ny fahasairanana vokatry ny loza sy ny fahasembanana avy any ankibondreny fa ny aretina akapobeny aloha no resantsika eto androany fanamariana faharoa dia tsy consultation no ataontsika eto fa fifampizarana noho izany a fifanakalozana akapobeny izany ny fanaovantsika tsara lavitra raha tonga responsable mandray an-tanana ny fahasalamany ny olona tsirairay toy izay antehatra amin'ny fitsaboana lavy izao isaka ny misy tsy mety professeur philippe even izay milaza fa 80% des médicaments ne servent à rien dia ny fitenintsika moa dia milaza koa hoe aloha misoroka toy izay mitsabo e ny fanamariana fahatelo a dia izay zavatra zaraiko aminao eto tsy hoe truc de grand-mère fotsiny fa basé sur des recherches scientifiques tsy zavatra hitakitako tetsy tero ihany koa izany fa nanao fikaroana sy fifampiarana tamin'izay ny ratovy koa ary fanamariana fahefatra dia miantony izao fifampizarana izao dia satria ny akaniny avy a dia mikatsaka mandrakariva ny ampivohitra ilay endrik'andriamanitra izay ao anatin'ny olona tsiraray satria olona no foronony ny zasainao dia matetika nefa io endrik'andriamanitra io rotodrotiky ny fiainana potipotiky ny akaso ary lazoin'ny taona sy ny aretina dia ahoana nefa hoy ny tenin'andriamanitra izao olona no foroniko ho ay izao no anambara ny fiderana ity fehezateny kely ity dia mba nanintona ny saiko ialako tsiny fa tsy tsaroko hoe iza ny nanoratra an'izy ity fa ozy izy hoe afaka miteny sika hoe atraiza ny fivavahan'ny mponina iray amin'ny andriamaniny araka ny tempoly izay ahory ny deranany io andriamaniny io dia tsy miteny mihitsy atoko mpivavahana izy eto mety ho kristianina izany a mety ho silamo mety ho bodista ho indoista asa mety ho animista sy ny sisa sy ny sisa dia hitantsika manerany izao tontolo izao ny trano fiangonana na tempoly izany na moske isan-karazany dia misy ny tena adaniana vola makarena mihitsy mamirapiratra sy mirenty ary voangy amin'ny firavaka sarobidy ilay trano izany a no andaniana ny vola sy andaniana ny herim-po amin'ny fikarakarana azy sy ny fananganana azy koa dia nefa ahoana ny tenin'andriamanitra fa kristy kosa dia zanaka manapaka ny tranon'andriamanitra ary isika ny tranony tsy ny fiangonana batiment izany ny tranon'andriamanitra fa isika ny tranony tsy ny tranoko no mandidy sy manapaka amin'ny tompontrano fa ny tompontrano manao izay tiany atao amin'ny tranony dia maro anefa ny kristiana ny tsy matakatra eny fa na dia amin'ny tontolo relijiozy aza fa ilay andriamanitra mpahary izao hita maso tsy hita maso rehetra izao noho ny safidy hametraka ny fanahiny masina ato amiko ao aminao ato amintsika dia ny safidy ahy ny safidy ianao hofinenany noho izany a tsy izay tiako na izay tianao izany no atao fa efa misy mpilamin'andriamanitra ny amiko sy ny aminao ekeko fa ny congregationna tsiraray any amin'ny tontolo relijiozy dia manana ny sata sy narafitra mifeh azy fa ny momba ny fahasalamana kosa iraisany zava-mananaina rehetra na zava-maniry io na biby na vorona na azandrano na olona rehefa tsy manam-pahasalamana dia sahirana amin'ny fanatotosana izay asa mandraray andraketany dia averintsika hoe izao olona ny foroniko ho azao no anambarany fideranahy rehefa marary na tsy salama nefa ny olona na mivavaka azy izy a dia tsy fiderana mihitsy no mipolo loatra eo amin'olony fa fitalahoana ny mameny ny vavany dia tamin'iza vo nandraikitra ny consultation voalohany tany ambe felatana efa taona maromaro izany dia isaina amin'ny ratsa-tanana ny diabetika hitanao anatin'ny ray volana zara raha nahita olona nisy kanser ao anatin'ny taona dia amin'izao fotoana izao anefa isan'andro isan'andro tsy maintsy misy diabetika foana mety maromaro koa raha izao anatin'ny andro anankiray dia matetika mihitsy izao no mahita marary manao chimiothérapie na mbola eo mpanaovana na nodidiana kansera na natao de radiothérapie sy ny sisa sy ny sisa
Fa i professeur Frédéric Saldman, izay cardiologue sady nutritionniste frantsay dia milaza fa mizaza fito taona amin'izao fotoana iainantsika izao. Dia efa nalany eno hoe tsara ny lanja tsiramamy no hoanin'ny dadabe ny nandritry ny androm-piainany. Zaza fito taona. Donc normal izany raha mbola zaza madinika amin'izao fotoana izao dia efa poly allergique ny ankizy. Tsy allergique amin'ny zavatra iray fa poly allergique, allergique amin'ny zavatra maromaro. Ka fatikanina no hoaninako. Dia tsotra nefa ny fisoroana sy ny fitsaboana ny aretina ara-tsakafo. Dia tahaka ny jaona dia mangataka koa ho an'izay rehetra manatrika eto androany mba ho ambinina soa salama amin'ny zavatra rehetra ny ainao tahaka ny anambinana ny fanahinao ihany. Dia mazava be ny tenin'Andriamanitra saingy betsaka ny kristiana no atao hoe mahafantatra ny tenin'Andriamanitra io fa tsy miaina arak'izay voalaza. Dia izay ilay antom-pisiana hoe ringana ny oloko noho ny tsy fisian'ny fahalalana. Izay mihitsy mandrisika anay izara satria tsy miteny mihitsy avy eto hoe ringana ny jentilisa noho ny tsy fisian'ny fahalalana fa ringana ny oloko. Dia ankehitriny tsy vitany hoe be ny tsisy fahalalana na tsy manam-pahalalana amin'izao taona 2018 iainantsika izao fa mbola manampitrotraka ny tsy fahaizana mametraka ny priorité eo amin'ny fiainana na dia eo amin'izao raha izay hoe manam-pahalalana aza. Tsy hoe miambo anana ny fahalalana rehetra akory izahay raha manao fifampizarana toy izao fa izay kely ananako zaraiko aminao, izay kely anananao zarainao amiko dia samy mitompo sy mifampandroso aho zasy anao. Ny taolo malagasy arange mba miteny hoe izay tsy maiso biky ahoana ozy mahay fatrambary. Dia araka ny lazainy jaona teo dia hoe ny fahasalamana dia miakina amin'ny fanambinana ny fanahyntsika. Dia fantaro anefa fa tsy ny fahanterana no mitondra aretina fa ara-baiboly ny aretina dia vokatry ny fandikana ny lalàna nomen'Andriamanitra. Na lalàna ara-panompoana amin'ny fivavahana izany, na lalàna ara-piarahamonina, na lalàna ara-pahasalamana. Dia misy olona na dia 70 taona, 80 taona ny ainana aza dia tsy manana aretina mitaiza, mahafinaritra ery. Misy anefa ao anatin'ny fahatanorana dia variana ianao hantsoina manao fondo d'urgence tovolahy 20 taona. Efa malemy ny ilany manontolo, ilany avananiny nanao AVC 20 taona. Ao amin'ny Deuteronomy nefa dia mamakitsika hoe raha miaina ireo fitsipika ireo ianareo ka mitandrina sy manaraka azy dia ho tanterahany avy Andriamanitra ao aminao ny fanekena sy ny famindrapo izay nianiana ny tamin-drazanao. Dia inona ireo fanekena sy famindrapo? Anisan'izany ireo izay voasoratra ao amin'ny andininy fahadimy ambin'ny folo. Ary harovany avy tsy ho azon'ny aretina ianao ka tsy hisy hamelony ianao ny aretin-dratsin'ny Egipta izay fantatrao. Ny fikaroana natao tamin'ireny momy egiptianina ireny dia mampiseho fa efa nisy ny infarctus ary efa nisy ny complication vokatry ny diabeta sy ny aretina maro noho ny fanaranam-pota amin'ny ampitolo satria tsy nanana ny toro lalana avy amin'ny ave ny egiptianina fa ho an'izay nanaka tao dia ny kibo nomandriamaniny. Dia atoka ny fahasalamana tokoa izany ny fankatoavana an'Andriamanitra. Ka raha tranon'Andriamanitra tokoa isika dia mila karakaraina ohatra ny trano rehetra ihany ny tenantsika. Tsy nomen'Andriamanitra trano roa na telo anefa ny olona tsirairay fa trano iray ihany. Tsy misy trano de secours ohatra ny fiarakodia izay manana pneu de secours izany fa trano iray ihany. Dia fantaro fa tsotra dia tsotra ny fitandremana ny fahasalamana rehefa manapaka ny fitsipika momba izantsika. Izay no atao hoe lalam-piainana. Dia tia no hanapiko azy rehefa tsy manaja ny lalam-piainana ianao dia ny lalàn'ny fahafatesana ny manapaka anao dia tsotra be izany. Tsika anazy anke rehefa mividy fitaovana na zavatra izay fampiasa andavanandro aza rehefa misy an'ilay atao hoe livre na prospectus ao anatin'ireny dia manaraka an'iny mihitsy. Tia izao tia ny baiboly dia ao anatin'ny baiboly no tokony ahitantsika ny toromarika sy ny torolalana izay omen'Andriamanitra antsika amin'ny fiainantsika andavanandro. Dia nahoana moa no zava-dehibe ny firesahana ny sakafo? Tsy tokony ho adino fa voninkazo ny voankazo. Voankazo azafady namozany Adama sy Eva nisahany Edena.
lentille naverezany sao ny fisokina ary hena natonga ny zanakely anao tsinitsina ny fanatitra nataon'ny zanak'Israely dia tsy ny voankazo na ny lentille na ny hena akory na ratsy fa ilay tsy fahaizana mahomitena no mitarika amin'ny tsy fahaizana mifehitenda ihany koa ary ny tsy fahaizana mifehitenda miteraka zavatra maro amin'ny fiainana tsy ara-pahasalamana ihany fa amin'ny lafiny maro afa koa dia na eo aza na efa izay tokony haizana mifehitenda izay dia mila mianatra mikarakara sakafo matehinana sy ara-pahasalamana ny olona rehetra ny olona rehetra ho zafa tsy andraikitra ny renim-pianakaviana rery na ny mpanao lakozia ihany izany dia karazany maromaro izao no hitantsika eto amin'ny sary io izao ny sandwitcha matehinana mihitsy io koa ny voankazo ny mofo isan-karazany ti ny azandrano dia ity anankirativo dia voakaly tsara dia voakaly tsara ny présentation n'lay charcuterie hitantsika hoe ara-pahasalamana daolo ve izany na eo aza nefa izay fahaizana mahay manao sakafo izay dia hoy ny tenin'andriamanitra hoe koa amin'izany na mihinana na misotro ianareo dia atao vovoninahitr'andriamanitra izany rehetra izany tsy ho voninahitr'andriamanitra mihitsy ny sakafo sy ny zava-pisotro tsy ara-pahasalamana ie maro ny mivavaka alohan'nyhihinan-kanina taio ny sakafonay fa maninona ny mbola misy kansera maninona mbola misy diabeta maninona mbola misy tension ka satria tsy sakafo na zava-pisotro ara-pahasalamana no hoanina sisotroanako dia maro moa ny couvent na cenacle na monastère efa nivahinianako amin'ireny mission isan-karazany ataoko ireny dia misy dia miafy dia miafy ara-tsakafo fa misy koa nefa ny manara-potsy amin'ny sakafo matsiro ihany fa dia nanatra amin'ny sigara na hatramin'ny zava-pisotro misy alkôla koa couvent cenacle monastère ny resahako aminao eto a ary tsy honohono na resak'olona fa tena ny ainako na ny fiafiana mandava-taona na ny fanarana-po mandava-taona dia samy tsy masoa nataon'andriamanitra anjaka amin'ny zava-boary isika dia manjaka ianao izany a rehefa ianao no misafidy rehefa ianao no mandrindra rehefa ianao no manapaka atotosa ny atao fa andevo ianao rehefa tsy mahafehtena ary satria fanjakan'andriamanitra ny modely dia ilaina ny fahindrena sy ny fahaiza mandanjalanja fantary fa tsy izay matsiro amin'ny lela akory dia mahafa-po ny vavony avokoa betsaka mihitsy ireo mangady ny fasany amin'ny nifiny ka raha atompontsika amin'ny rano a ny resaka dia voalaza fa ny 50 isanjato ny aretana fahita mahazatra eny amin'ny toeram-pitsaboana dia vokatry ny tsy fahampian'ny rano mety izany ho rano ilain'ny vatana avy ety ivelany ny tsy fidiovana araka ny tokony ho izy ohatra dia manangona ny loto eo amin'ny masokoditra na koa ny loto avy any anatiny izay tokony hoentin'ny atsemboana ivoaka nefa tsy tafavoaka fa miangona eo amin'ny masokoditra eo mety ihany koa izany a tsy fahampinana rano sotroana dia rehefa mangetaheta ny olona dia rano ny tokony ho sotroana fa tsy parasetamol ny sesefana ie mety ho gaga angamba ianao hoe aiza koa ny misy an'izany eno hoe tsara misy dia misy tokoa ary betsaka ny manao an'izany ianao io aza angamba mety ho anisany fa eno tsara hitanao rehefa av eo fa afa-toy tsara ny saina dia fantary fa na rano dia mahatonga ny muscle ho flexible kokoa hoaro nge ny zazakely sy ny olon-dehibe a ny zaza izay mbola be kokoa na rano ao anatiny ny olon-dehibe efa mozamozatra na ny ondrika sy ny hitraka sinona rehefa sasahirana satria efa injakenjana daolo ny ozatra rehetra dia ny rano koa dia manampy amin'ny fampidinana ny tosidra betsaka ireo olona izay manao traitement avy kanefa hay rano ny tsy ampy tsy miteny ah hoe ireo olona misy tension ambony rehetra izay manao traitement avy dia tsy ade rano ny tsy ampy aminy fa betsaka amin'izy ireo ny manao traitement avy kanefany rano ny tokony hosotrony satria rano ny tsy ampy dia manala toksina amin'ny vatana ihany koa na rano miregle ny problema ny tatavi izany manampy amin'ny fandevonan-kanina isan'izao a tsy amin'ny fotoana fisakafoanana no tsara fisotroana rano hitantsika eo rehefa av eo izany dia milubrifie ny vatana na rano manampy amin'ny fanamboarana ny cartilage ihany koa manampy amin'ny firegelena ny hafanan'ny vatana fa tary fa ny tsy fa
ampiny rano ny zaza mety hiteraka toksikozy a toksikozy izay fantatritsika fa tena mahafaty ny zaza mihitsy dia mahatonga ny fiasan'ny tsinay ho ara-dalàna ihany koa ny rano mampahavitrika ny saina sy ny vatana ka rehefa mahavitrika ny saina sy ny vatana dia mora matsilo ihany koa izany ny saina dia azo lazaina izany fa mety manapy amin'ny fampitoniana ny depression ny fahafenoana rano ny faritra rehetra mamorona selula vaovao dia mila rano ahafahany manomboka ny famoronana ny selula mitohy amin'ny fitombon'ilay selula mandra-pahatonga nyla amin'ny tanjona ilaina tratrarin'ilay selula ny fakaroana dia mampiseho fa mamorona 70 million de cellule isa-tsegondra ny tenantsika 60 tsy haiko loatra moa 70 million de cellule misy miteny hoe 70 million de cellule isan'andro misy miteny hoe 20 million de cellule isa-tsegondra dia ireo izany aloha ny chiffre miseho fa na 70 million de cellule isan'andro na 20 million de cellule isa-tsegondra ny foronny tenantsika dia be dia be mihitsy izany noho izany a tsy tokony atao ambanin-javatra ny fisotroana rano mba hisoroana ny farafaharatsany na dia ireo 50 isanjato ny aretina fahita mahazatra ireo ihany aza dia tsara ho fantatra fa tsy hoe rehefa rano dia mety daholo ho an'ireo mpisotro kafe ohatra miondrika masera dia mihevitra izy fa efa misotro kafe iray na roa kaopy na telo kaopy akory azy isan'andro dia tafiditra ao anatin'ny rano sotroany izany fantary fa ny kafe iray kaopy dia mila rano roa kaopy avy amin'ny taova isan-karazany ao anatinao ahafahan'ny vatana manala ny toksina hoentiny tsy manala etaetanao izany ny fisotroana kafe fa au contraire manary izay rano kely anananao ao anatin'ny taovanao ao izany akory tsy miteny hoe tsy mahazo misotro kafe tsika ny mpikaroka dia nahita fa ny tsy fahampinina rano dia mampiakatra ilay taux d'histamine ao anatin'ny vatana rehefa mihaona ny amin'ny nerf sensitif io histamine io dia mety miteraka fanaintainana isan-karazany amin'ny toerana samihafa reny olona manana fanaintainana lava tsy nahitana antony ireny na hoe tsy fantatra hoe maninona na maninona izany a dia meritrereta ihany fa so dia tsy fahampiny rano natonga an'izany fa manaintaina izy dia mihinana parasetamol dia izay nahatonga amin'teny hoe misy olona mangetaheta nefa parasetamol ny sesefany dia mety koa nefa io histamine io tsy mifanojo amin'ny nerf sensitif fa miangona amin'ny toerana samihafa dia manome allergie isan-karazana toy ny tandomerina ny suika na hoe asina ary mety manampy izany koa ny allergie ara-tsakafo samihafa tsy izay rehetra manao allergie nefa akoriny a dia vokatry ny tsy fahampiana rano daholo fa maro ny olona ny manao allergie nefa tsy fahampiana rano no mahatonga an'ilay izy dia ny tranga mety hita rehefa tsy ampy rano dia fantatritsika mazava ho azy moa izany fa hoe maina ny molotra kely ny pipi sady antitra be ny lokony dia misy koa ny arerahana tsy hita antony dia mora miketrona sy mora mitazona pli ny oditra dia rehefa tsy ampina rano ka any amin'nyny tsinay no akan'ny atido ilay rano ho an'ny taova hafa satria raha malala izany fa ny atido izany no mitsinjara ny rano ilay ny taovantsika tsirairay avy ka raha any amin'ny tsinay no akan'ny atido io rano ilay ny taova hafa io a dia manjary constipé ilay olona dia mariana nefa fa tsy tsara mihitsy ny constipation na lehibe anao na kely anao na ho an'ny zaza vao teraka aza dia rehefa tsy ampiny rano ka any amin'ny ra no akan'ny atotoana rano ilain'ny taova hafa dia miakatra ny tositra mazava ho azy fa miakely koa ny volumen'ny ra dia mikambakambana ny globule rouge fa tsy afaka milomano araka ny tokony izy ao anatin'ilay ra izany dia tsy tonga any amin'ny faritry ny atodo izay misy lalandra madinika dia madinika ny oksigène noho izany mararin-doha ilay olona dia izay ilay lazaiko anao ihany koa hoe mangetaheta ilay olona nefa parasetamol no sesefana rehefa tsy ampina rano ka any amin'ny muscle no akan'ny atodoana rano ilain'ny taova hafa dia manao crampe ilay muscle tsy ny fihinanana calcium izany ny vahaolana amin'izay fotoana izay fa fisotroana rano
mitsy fampinana rano ihany koa dia mety anome depression moa izany rehefa tena tsy ampinana rano dia tandremiana fa mety hivadika totoy ihany ianao a dia tsy tsara mihitsy izany nefany a misotro rano be loatra eo amin'ny fotoana fisakafoanana araka ny lazaintsika teo inona no antony satria ny diluen'ilay suc digestif izany dia manjary tsy manao ny asany araka ny tokony ho izy ny vavony raha tsy efa absorbe daholo ilay rano be ny sotroanao teo dia miandry fotsiny ao anaty vavony ao izany ny sakafo mandra-patonga ny concentration ny suc digestif araka ny tokony ho izy dia raha be loatra ny rano ny sotroinao mandritra ny sakafo dia miandry elaela koa izany lay sakafonao dia tsara ho fantatra nefa fa misy sakafo mora fermente noho ny sasany dia raha ohatra ka zavatra efa manomboka miasimba no digerenao ao adiny indray ao arinany ny sakafo izany ny tsara isotroana rano ka hatramin'ny atsasakadiny alohan'ny sakafo manaraka eo ianao a dia mila afaka misotro rano arak'izay tianao dia raha ohatra ka hiditra amin'ny fomba fisakafoanana sy ny fikojakojana ny taovam-pandevonan-kanina isika dia tadidio fa mila makaina hitsaharana ihany koa ny taovam-pandevonan-kanina ilaina izany voalohany indrindra ny régularité amin'ny fotoana fisakafoanana ny fotoana fisakafoanana izany dia ataoko hoe tokony ho raikitra io izany aloha dia matetika tsy dia olana loatra any amin'ny communauté tsirairay misy atsika avy any fa hitako moa any amin'ireny communauté ireny fa misy ora ny fisakafoanana raikitra amin'ny maraina amin'ny atoandro amin'ny hariva sauf tamin'ny communauté anankiray tamin'ity communauté anankiray tia dia nahitako labiera feno ny frigoany miaraka amin'ny charcuterie sy ny fromage be de be ny tenin'andriamanitra nefa mampianatra hoe omeo anay n'io izay hanina sahaza ho anay izy nefa manangona sakafo be dehibe ho an'ny andro maromaro sady sakafo tsy maso angonina koa amin'ny fotoana io dia araka ny voalazako teo hoe mila fitsaharana koa ny taovam-pandevonan-kanina mba hakany aina dia tsy tokony hihinana mihitsy izany raha tsy efa levona ilay no hanintsika teo aloha ny hariva koa dia tsy tsara tonga dia manao voky be loatra na hoe raha voavy misakafo dia matory fitenintsika nefa hoe voky dia matory fantary fa mila ny fitarihan'ny atodoa ny vavony mandritry ny asany fa raha voky sika dia matory dia sahirana ny vavony anao ny digestion amin'ilay sakafo nohanintsika tsy dia tsara ihany koa ny tonga dia mampiasa saina be raha voavy misakafo ohatra hoe mamaky gazety ohatra na mianatra na miasa saina fa aleo mandehandeha kely sady makarivotra madio ny maivamaivana ny asan'ny vavony manevikanina amin'izay na farafaratsiny hoe raha te hitsotra ianao a dia ataovy avoavy ny ondana fa na mitsotra ambonin'ny sera misy fiakinana araka ny lazaintsika eto hoe tsy tsara ny misotro ranobe eo amin'ny fotoana fisakafoanana fa adiny indray ao arinany sakafo ka hatramin'ny telopolo minitra alohany sakafo manaraka no tsara isotroana rano dia fadio ihany koa ny misotro rano na jus glacé ao fotoana fisakafoanana satria mahatonga ny menaka ho manitra izany dia mitapisen'ny paroan'ny tube digestif io menaka manitra io a dia misakana ny taova tsy ho lavirary amin'ny absorption dia tsy tsara ihany koa nefa mihinana na misotro zavatra mahamay mety mandory ny ativava sy ny ezofage izany a dia mahatonga mety mahatonga matetika ny fifavorizany atao hoe fiforonany cancer ao anaty vava sy amin'ny ezofage mariana fa adiny dimy farafahaingana vao tafavoaka ny vavony ny sakafo adiny enina eo eo araka ny akapobeany indraindray aza mety ho adiny sivy akory arakarak'izay zavatra nohanina dia tsy tokony hihinany ninona mihitsy izany ao anelanelan'ireo fotoana ireo fantary fa mahafoy ny andro iainany famisarana ny vavony amin'ny sakafo be loatra na ny sakafo tsy tokony hohanina dia araka ny tenena teo ilaina ny manome fitsarana ny taovam-pandevonan-kanina dia ao anatin'izany fanomezana fitsarana ny taovam-pandevonan-kanina izany a dia misy ilay atao hoe jeune hydrique ranonranon-javatra fotsiny na rano fotsiny izany ny sotroanao amin'io na ronana anana zany na ronda sopy na
na jus de légumes, jus de fruits, rano vola, dite, na rano tsotra isan-karazany. Dia misy ihany koa ilay atao hoe monodiète. Dia monodiète izany dia karazan-kanina anankiray ihany no hoaninao. Afaka tsara izany raha mahavita ny jeune hydrique io na manao ny monodiète indray andro isan-kerinandro. Fa mbola tsara lavitra raha mahavita telo andro misesy indray mandeha isam-bolana. Dia ao anatin'izay indray andro isan-kerinandro izay izany na ilay telo andro indray mandeha isam-bolana dia tsy mihinana vetikanina fa rano na jus fotsiny tontolo andro. Fa raha manao monodiète indray izany dia karazan-kanina iray no hohanina tontolo andro. Ohatra hoe paoma izao ny vokatra dia paoma no hohanina. Na hohaninao fotsiny amin'izao io, na ataonao jus io, na andrahoninao io, na izay anaovanao azy fa tsy mihinana afa-tsy izay ianao mandritry ny andro dia misotro rano koa moa izany mazava ho azy. Dia marihana fotsiny fa raha azo atao andro maromaro ny jeune hydrique, monodiète kosa dia tsy tsara atao mihoatra ny roa na telo andro maximum. Dia tsy mila miandry ny fotoanan'ny carême izany vao manao fitsaharana ny taovan'ny fandevonan-kanina. Dia ny fikaroana moa nisy mponana tamin'ny mponina anankiray izay natao tany amin'ilay tsy tadidiko loatra ilay toeanaran'ilay firenena fa tsy mba ahitana diabeta ihany a, tsy mba ahitana infarctus ihany a, tsy mba ahitana AVC ihany, tsy dia mba ahitana ilay ataontsika hoe karazana aretina amin'ny toerana mandroso amin'izao fotoana izao any. Ary ny olona any a, any amin'ny 70 taona any vao manomboka misy volo fotsy. 20% taona any ny olona any normal mbola mandeha soa tsara manao ny asa mandrarahana. Dia rehefa natao ny fikaroana sy ny fanadihadiana tamin'ny foko izany na firenena mihitsy ilay izy. Dia rehefa tonga ny ririnina dia mandritra ny telo volana isan-taona izany izy indray mandeha isan'andro no misakafo. Satria ny antony a, any moa izany rehefa ririnina ny andro dia tena rakotry ny lanaizy tanteraka ny tanan'ny firenena iray manontolo dia tsy misy zavatra azo hohanina intsony izany mandrapahafaka an'ilay ririnina iny a. Dia izay zavatra nangonina nandritry ny fotoana manahoatry ny vitsika izany izy dia rehefa tonga ilay fotoana tsy fisian'ny vokatra dia eo izy a mamboatra an'ilay sakafo nangonina. Dia indray mandeha isan'andro izy izany mandritra izay telo volana izay. Dia rehefa natao application tamin'ny volontaire nanaovana etude izany a io zavatra io dia mandritra ny iraika ambin'ny folo volana dia misakafo indroa na intelo isan'andro ny olona fa iray volana isan-taona mandritra ny valo na folo taona moa nanaovana etude io dia noferana ho sakafo indray mandeha isan'andro ihany no hoanin'ireo volontaire ireo. Indray mandeha isan'andro mandritra ny iray volana isan-taona. Dia hita fa tsy nisy nanao diabeta ireo tsy nanana diabeta, tsy nisy nanao cancer, tsy nisy nanao infarctus, tsy nisy nanao AVC zareo. Dia ho an'ireo izay nanaovana an'io application ihany koa tamin'ny marary nisy diabeta na nisy cancer, nisy infarctus, AVC sy ny sisa dia nahitana voka-tsoa ilay zavatra. Dia ambava omana izany a ampo ny eritreritra. Dia tsara ny mampatsiahy fa ny taova fandevonan-kanina dia manomboka amin'ny vava fa tsy any amin'ny vavony akory. Ilaina tsakoana tsara izany ny sakafo satria raha tsy tiana ho reraka ny taova fandevonana kanina manaraka dia ao am-bava dia efa tsakoana tsara ny sakafo. Misy anefa olona tsy mitsako mihitsy izy manao telo moka fotsiny miaraka amin'ny sakafo izao ihany a, ny sakafonao mbola tsy misasaka akory esia ny azy efa lany tsy misy ny vilia efa madiodio. Dia izay tsy ilain'ny tena dia mivoaka any amin'ny fivoahana. Dia tokony ho adin'ny 20 ka hatramin'ny 24 eo ora eo eo a ny transita anankiray. Izany hoe manompoka eo amin'ny aombava izany a mandra-pivoakany any amin'ny fivoahana. Fa raha latsak'izay a dia tsy tomombana ny absorption ireo otrikaina isan-karazany. Anao diare izany. Dia matetika nefany a dia mihoatra be an'izany a no hita satria tsy misakafo ara-pahasalamana sy misotro rano araka ny tokony ho izy intsony ny ankamaroan'ny olona ka ny constipation indray aza ny betsaka izao. Rehefa constipé ny olona dia
absorbe indray anefa ireo toksina tokony ho ariana. Ny fantary fa ny fibra amin'ny sakafo hoanintsika no manampy amin'ny famoana ny maloto any amin'ny tsinay. Ny hena dia tsy misy fibra, dia mitarika amin'ny constipation izany ny fihinanan-kena be loatra. Tsy vitan'izany fa mihisatra dia mihisatra ny fandehan'ny digestion amin'ny hena satria mamokatra toksina be dia be sy miteraka hamaimbona ny ao anatin'ny tsinay ny digestion ny hena. Ny docteur Jacques Lamarre dia milaza fa ny antony fitombon'ny lanja voalohany indrindra dia ny fiangonan'ny maloto sy ny toksina ao amin'ny tsinay. Misy mpivady dokotera kanadianina izay ny tsaro moa izany mitsabo ny marariny tsy ampifanafody mihitsy fa amin'ny voankazo ny legioma ny rano fisotro ny torimaso ny hitantsika eo ny zavatravatra ilaina momba ny fahasalamana fa ny azy izany a dia misy marary izay no voaterina mitsabona tsy hitantsony izay nanaovana an'ilay marary dia voaterina atao lavement la marary 10 kilao tompoko ny maloto na voaka tao tonga dia fisaka ny kibony 10 kilao eritrereto amin'izany. Dia matetika koa dia sakafo nandrahona ny masaka be daholo ny sakafo hohanina. Tsy dia mahazatra ny olona loatra ny mihinana zavatra manta ilay atao hoe crudité. Raha mba mihinana aza dia tsindraindray tadiavina ny mihinana voankazo. Ny ankabazan'ny olona dia manao ny voankazo ho desera ho tsindrin-tsakafo. Dia tsy tsara hohanina farany anefa ny voankazo fa hohanina voalohany ny tsara aminy. Tsy natao ho tsindrin-tsakafo izany ny voankazo fa natao ho tsindriny ny sakafo. Dia araka ilay niteneniko teo hoe hatramin'ny indrindraindrindra hatramin'ilay misy ny cysticercose ireny dia matetika tsy mihinana zavatra manta intsony ny olona. Dia rehefa andrandrahona masaka daholo anefa ny sakafo hohan'ny olona indray andro dia mamorona suque digestif any amin'ny 7-8 litatra ny hohany isan'andro ny olona tsirairay arakaraka ny sakafo hohaniny. Raha nandrahona daholo ny sakafo a dia tsy misy otrikaina tavela intsona fa matin'ny hafanana ireo. Voalaza fa simba ny enzima sy ny vitamina maro, ny oligoelement, ny sel minéraux sy ny isan-karazany rehefa mihoatra ny 50 na 60 degré Celsius ny nandrahona ny sakafo. Na rano anefa iarahantsika malala fa mangotraka a 100 degré. Ka rehefa tsy misy otrikaina tavela intsony izany ao amin'ilay sakafo hohaninao fa kalori fotsiny sisa no entiny satria siramamy sy menaka sisa betsaka tavela ao, aiza moa ilay taova fandevonan-kaninao no maka ireo otrikaina ilaina amoronana ilay suc digestif fa 7-8 litatra ireo? Dia mazava ho azy fa ao amin'ny tenanao ihany ny trongisiny. Dia gaga ianao fa mba misotro ronono ihany kanefa décalcifié. Rehefa miaritra ilay kotan'ny otrikaina anananao satria ny sakafonao sakafo nandrahona daholo, izany sakafo maty izany io, dia mahazo vahana ny aretina isan-karazany. Dia mandany énergie betsaka nefa sy suc digestif betsaka ny fandevonana ny sakafo masaka. Raha tianao izany mitsofonenany aretina dia mila kajiana ry kotahan'ny enzima sy oligoelemar vitamina silencer minéro aminao ireo. Dia ahoana izany no atao? Dia ampitomboana tsikelikely ny proportion ny sakafo manta mba hitombo ny otrikaina hoentin'ny sakafonao. Ampitomboana tsikelikely ho zaho satria mitazona dia ny ampahefatry ny sakafo ihany no tokony ho masaka fa ny 3 manta daholo. Ka rehefa tonga amin'ny tanjony hoe 3-4 manta daholo dia miena hatrany amin'ny atsasaleta hatrany ny suc digestif ilainy vatanao foronina satria ny zavatra rehetra efa entin'ilay sakafo manta ho aninao. Tena mahavariana. Ny énergie tokony namoronanao an'ilay 7-8-9 litre de suc digestif izany a dia entin'ny tenanao manatsara ny fahasalamanao satria efa atsasaletatra sisa foronina. Dia manana hery anadiovana izay tokony ho diovina ny organismanao, manana hery anasitranana izay tokony ho sitranana na tokony amboarina akoriny aza. Dia fantaro fa rehefa tonga amin'ny ampahefatry ny sakafo masaka sy 3-4 sakafo maty io ianao isan'andro dia tsy misy aretina afaka manolom-pinenana ao anatinao. Mety hitsidika fotsiny izy fa tsy ho tamana satria ilay toe-batanao tsy asida.
Dia arakan teneniko toy raha tsy zatra mihinana zavatra manta loatra ianao hatramin'izay dia alefaso tsikelikely. Fa raha mafana fo ianao maheno androany dia tonga dia hanapa-kevitra hanaraka ny hoe hampahefatra ny sakafo ihany sisa masaka. Dia tadidio fa hiporitra hivalana be ianao satria ilay organisme anao tsy zatra. Dia ampitomboina tsikelikely izany mandra-pahatonga an'ilay hampahefatra ny sakafo masaka telo hampahefatra manta. Amin'ny sakafo hoanina dia ilaina ny mahafantatra fa misy sakafo tsy dia mahasoa loatra, indrindra indrindra ny fihinanana azy matetika. Ny antony dia satria miproduira toksina be dia be ireo karazan-tsakafo ireo mahatonga ny vatantsika ho asida. Raha eo anelanelan'ny 7 sy 8 eo izany ny tokony ho pH-ny normal amin'ny tenantsika, dia tsy misy aretina tafajanona eo araka lazaiko teo. Fa rehefa be loatra nefa ny sakafo acidifiant ho antsika, indrindra ho antsika matetika, dia midiny io pH io dia mahazo vahana ny aretina. Voalaza fa raha tafidina any amin'ny 5 any hoany ny pH ny vatana anankiraika misy cancer miforona amin'ny fotoana io, dia évolution fulgurante ny évolution ny cancer io. Ka raha tsy voarina aingana dia aingana ny pH n'ilay olona, dia tsy mihoatra ny enim-bolana dia vitany amin'ilay olona. Dia fantary fa misy cellule cancereuse matoritory daholo anefany any anatin'ny olona rehetrarehetra any, indrindra rehefa mitombo ny taona. Satria arak'ilay nitenena teo hoe raha ohatra ka 20 million de cellules par seconde na hoe 70 million de cellules par jour ny foronon'ny vatantsika, dia arakaraka ny tombon'ny taona koa dia mibetsaka ny erreur multiplication amin'ilay cellule sy ny cellule foronony. Dia rehefa normal le pH ny vatantsika dia tsy mifo ireo cellule cancereuse ireo. Fa raha vao midina makany amin'ny acidité izy dia mifo ilay cellule dia me mitombo, dia eo izy le lasa hoe manao cancer ilay olona. Dia mpitsaro kanefa dia nahita ny fifandraisan'ny fahafoizany ny andro iainany olombelona sy ny fihinanany henam-biby. Dia tsy mahasoa mihitsy ny olombelona ny rononon'omby sy ny produit laitier azo avy aminy, sauf ny yaourt sy ny fromage. Fa tary fa ny rononon'omby dia natao anabiazana ny omby kely mandra-pahamaotiny, fa tsy natao anabiazana zanak'olona. Toy izany koa ny ronono tsoavaly, ny rononon-drameva sy ny sisa. Mba anabiazana ny zanak'olona izany dia ronon'olona no ilaina. Dia rehefa tonga any fahamaotiana dia tsy mila ronono intsony na ny olona na ny biby. Dia tsy misy afa-tsy ny olombelona ihany anefa ny mamifera kondrana indrindra, fa ny mamifera biby rehetra izay tsy nandi fianarana, tsy nandeha nandi sekoly akory, dia mahalala fa rehefa une fois sevré ny zanany dia tsy mila ronono. Ny olombelona anefa mahay loatra, tena mahay loatra mihitsy, ka na dia retraité aza dia mbola tsona ihany hoe mpisotro ronono. Dia ny fahasalamana dia miakina indrindrindrindra amin'ny hery sy ny otrikaina azontsika avy amin'ny sakafo hoanintsika, ka tonga any amin'ny selula tsirairay ao amin'ny tenantsika. Fa na hihinana ara-pahasalamana azy ianao kanefa tsy tonga any amin'ny selula milazy ilay hery sy otrikaina ilaina, dia tsy mahasoa akory izany. Dia mba hahatonga ny otrikaina any amin'ny selula dia mila ahodiny taova fandevonan-kanina ho rano ny sakafo hoanintsika. Dia betsaka amin'ireo zavatra ho antsika nefa no tsy voahodin'ny taova fandevonan-kanina loatra ho tonga ranony. Ohatra izany, ohatra reto omeko reto ny pizza e, ny masikita sy ny namany, mofo gasy na ramanonaka, mofo baolina, ny menakely, ny biscuit, gaufrette, ny craqui, ny galette, ny caca pigeon, pomme frite, ny paty maro isan-karazany sy ny sisa tsy voatanisa. Kanefa dia betsaka amin'ny sakafontsika andavanandro izy ireny ary maharitra andavataona akory ary. Dia mazava ho azy fa rehefa sahirana ny taova fandevonan-kanina manodina ireny sakafo ireny ho ranony, dia tsy maintsy mamokatra suc digestif bebe kokoa ny organisme, dia mandany energie famokarana an'io suc digestif io. Dia ankoatr'izany ny fandrahoana sakafo dia manimba ny otrikaina sy ny vitamine sy ny sels minéraux araka ny resantsika teo, ny oligo éléments sy ny karazany. Ny enzima ohatra 40 degré dia efa manomboka misy simba, ary 60 degré dia efa potika tanteraka. Dia maro koa ireo vitamine tsy maharitra fanana. Ka rehefa tsy misy otrikaina ny sakafo hoanina, dia nitaova ao anatintsika sy ny muscle sy ny maso, ny taola sy ny taova hafa no hakanony atodohan'ireo zavatra ilain'ireo. Dia fantary koa fa ny voankazo sy ny legioma hoanina manta dia miaro amin'ny cancer.
ny oxydation ny sakafo amin'ny fitetehana azy koa dia mahatonga ilay antsoina hoe radicaux libre. Ohatra izao hoe rehefa mitetitra paoma tsika dia rehefa tratra ny rivotra ilay faritra nitetehana iny a dia lasa mihe marron. Dia tsy iny ihany ilay hoe tratra ny oxydation ilay sakafo. Dia tsy vitany hoe manimba ny otrikaina sy mahatonga radicaux libre ny fandrahoana sakafo, mahatonga ny organisme manontolo asida ihany koa izy. Izany hoe mampidana an'ilay pH ny resantsika teo latsaka ny 7. Misy koa anefa karazan-tsakafo izay mahatonga ny organisme antsika ho lasa asida. Ohatra hoe ny voan-javatra nandrahoana toy ny vary, ny paty, ny produit laitier, ny siramamy, ny hena na henam-biby io na hazan-drano na vorona, ny sakafo nendasina, ny kafe, ny dite eny fa na dia ny te vert aza dia mahatonga oxydation. Ny alcool, ny drogue sy ny fanafody ary ny sigara moa dia efa tsy resahana intsony. Fa ireto indray a ny sakafo izay mitondra ny organisme antsika ho amin'ny pH mihoatra ny 7, izany hoe mialkalin kokoa izany. Dia ny voankazo tsy nandrahoana, ny voankazo nohamainina, ny legioma tsy nandrahoana, ny legioma nohamainina, ny voankazo sy ny legioma congelé na ny surgelé, ny voankazo sy ny legioma natao vapeur kely. Vapeur ny teneniko hoe kely, tsy azo atao efa masaka malemy be koa izany raha mahandro vapeur ianao fa mitovy amin'ny nandrahoana ihany izy rehefa malemy be tsisy dika intsony fa ilay ataon'ny fitenenin'ny vazaha hoe croquant. Ny voamata sy ny noa mata indrindraindrindra reo voan-javatra nampigermena ohatrany hoe germe de soja sy ny pousse de bambou ohatrareny izany. Dia afaka mametraka fanontaniana ihany ianao rehefa any amin'ny farany fa anao paozy kely tsika dia hiditra amin'ny fizarana manaraka. Vita ny paozintsika dia raha azo lazaina izany fa isan'ny fototry ny toe-pahasalamantsika na rano sotrointsika sy ny sakafo hoanintsika dia fantary fa mbola antoky ny fiainantsika mihoatra noho ny rano sy ny sakafo ny fomba fifohantsika rivotra. Tsy hoe satria velona ianao dia miaina ara-dalàna, ilay respiration izany ny resahako eto a. Satria ohatrany hoe mandeha ho azy ilay fiainana, ny respiration izany dia tsy azon'ny olona an-tsaina mihitsy hoe mieritreritra hoe mety ve izany fomba fiainako izany. Raha ho any amin'ny so aminy ianao anefa dia anontany hoe ohatrina ny vidin'ny bouteille d'oxygène anankiray. Ny rivotra nomen'Andriamanitra antsika nefa tsy vidim-bola. Raha tsy mahita an'ireny olona disipneika na hoe asmatika ireny ianao dia tsy ho azonao an-tsaina mihitsy izany hoe mety ho sarotra ihany ka tia mifoka rivotra ity. Tsy mandeha ho azy io fa mbola mitanan'Andriamanitra ny miazona anao. Fantary fa ny fomba fiainanao, ny respiration izany tafiditra ao anatin'izay atao hoe inspiration sy ny expiration dia misy fiatraikany be dia be ao amin'ny fahasalamanao, amin'ny fijery anao avy aty ivelany indray mitompo maso, amin'ny herinao sy ny fahafahanao manohitra ny aretina. Dia maro ny olona miasa saina ihany amin'ny rano sotroiny, amin'ny sakafo hohaniny. Misy koa aza mety mieritreritra hoe voatsakoko tsara ve izany sakafoko izany, efa ampy ve izany rano sotroko izany, inona ny hoaniko anapy a amin'ny fahasalamako sy ny sisa sy ny sisa. Fa azo lazaina fa vitsy dia vitsy mieritreritra hoe araka ny tokony ho izy ve izany fomba fohako rivotra izany sa tsia, madio ve izany rivotra fohako izany sa tsia. Fantary fa ny olona dia afaka mivelona tsy mihinan-kanina mandritry ny herinandro vitsivitsy ary tsy misotro rano mandritry ny andro maromaro fa tsy afaka ny ovelona mihitsy tsy misy oksigena mandritry ny fotoana minitra vitsivitsy monja. Dia ireo selula rehetra amin'ny tenantsika dia mila oksigena tsy tapaka hitany raha mankany amin'izy ireo. Dia ny rivotra no sakafo ny avokavoka ary azadiany fa ao amin'ny taovam-pisefoana ny fanadiovana ny raha. Miasa tsy miasto io taovam-pisefoana io voateraka mandra-piala ny fofonaina farany. Dia satria toerana fanarinana raha ireo loto nangonina avy any amin'ny faritra rehetra amin'ny tena amin'ny tenantsika manontolo izany dia hoentina raha
makao amin'ny afikafika io dia mila rivotra madio ihany koa izany ny afikafika ahafahany mamoaka an'izany loto izany dia ahafahany mamatsy oksigena vaovao indray a le globule rouge hoentina miverina any mitaova isan-karazany dia tsy hoe mivelona anatin'ny efitra tsy misy rivotra madio sy rivotra mifamoivoy a no tsara atao zany satria makely ny aina ny tena manontolo zany dia manjary mora andairan'ny aretana le olona satria ny rivotra iainany efa tsy madio raha teo a dia sady efa tsy misolo mbola ampiany loto avoaka ny avokavoka ihany koa dia manaposy tena ihany izy zany dia maro anefa ny olona mandany ny androny anatin'ny trano mety noho ny asa mandraraha na ny antony maro samihafa zany fa raha isan'izany ianao dia ataovy izay ifamezivezen'ny rivotra madio ao anatin'ny trano iainanao ohatr'izao misy antsika izao zany ifamezivezy tsara ny rivotra tsy amin'ny andro ihany nefa ny tsara anaovana izany fa na amin'ny alina koa aza dia ny maro ny olona ny matory anatin'ny trano izay midy velona tsy misy rivotra mifamovoy dia fantaro nefa faramidy daholo ny varavarankely rehetra amin'ny alina dia na dia sokafanao aza ny varavaranao anatin'ny trano dia rivotra maloto ihany ny ainanao dia tsy magaga rehefa mahita olona mifono maraina dia mararen-doha na hoe reraka tsy en forme ohatr'ireny olona tsy avy natory ireny fantaro fa rehefa matorytsika amin'ny alina dia tsy misintona rivotra tsara le avokavoka noho izany rehefa matory dia mihena ny oksigena tafiditra amin'ny avokavoka dia mba hanampiana ny avokavoka izany mandritry ny alina dia tsara raha asiana varavarankely misokatra hidiran'ny rivotra madio ny ahy dia mandava-taona tsy mba midy mihitsy ny varavarankeliko taloha be mbola tsy nahafantatra an'izany aloha dia mihita ny varavarankeliko fa dia ilay toerana misy anaky io misy mpamosavy misy fasana misy ndraindray mikorotakorotany ireny amin'ny alina vorondolo sy ny karazana fa hatramin'izay nanasokafako ny varavarankeliko izay na mpamosavy ara tsy samy anatiny io voay ny varavarankely rehefa matory amin'ny alina ehe ambany rihana tsy misy etage ny toerana ipetrahako fa ambany rihana ny misy alina izany a tsy atahorana mihitsy izany varavarankely misokatra izany matory amin'ny alina dia maro ny fikaroana izay manambara fa betsaka amin'ireo olona ny manao infarctus ny tratran'izany noho ny tsy fahampiany ny oksigena ara-dalàna dia matetika izany ny olona koa mihity mahitana hoe amin'ny alina ny manao an'ilay infarctus fa tsy vitan'izany fa ny tsy fahampiany ny oksigena ara-dalàna dia mamevahana ny selule cancereuse ihany koa dia voalaza koa fa reny fanaintainana tsy misy antony hita ireny ohatrany hoe tsy misy fitsaharany fa dia matetika dia misy manaintaina sotrany dia matetika ihany koa izany a tsy fahampiany ny oksigena au niveau cellulaire efa niresaka an'izay tsika teo amin'ilay rano dia fantary fa ny fifoana rivotra madio dia manampy amin'ny fandevonan-kana satria mila oksigena ny famokarana ny suc gastrika dia rehefa tsy tsara izany ny respiration anao dia tsy tsara toy izany koa ny fandevonan-kaninao dia hitanao amin'izany fa fanampy daholo ny zavatra rehetra ao amin'ny tenantsika izay nahatonga amin'ny teny hoe rehefa misy organa ray tsy manao ny asany dia manavesatra ny organa sasany izy dia misy aza taova voatery misolo vaika any akalana fotsiny izao a noho ny tsy fahatombana ny asa mitaova anankiray dia fantary koa fa ny respiration dia manatsara ny circulation ary misokatra ny misoroka la fikambakambanany globule rouge raha tianao adio tsara izany ny rahanao dia ataovy tsara ny respiration anao ny vitamine c ihany koa dia tsy ho asimile mihitsy raha tsy ampy ny oksigena dia ilaina mihitsy izany manao respiration tsara araka ny tokony izy ilaina ny mahafantatra fa ny fomba fijoro sy ny fipetraka amin'ny fiainana andavanandro dia misy fiatraikany eo amin'ny taova fisefona raha tsy tsara fijoro izany a na tsy tsara fipetraka ny olona dia manembatsembana ny fikoriana ny oksigena anatin'ny tenany izany dia misy nefa ny olona sasany mipetraka tonga dia mitorevaka ohatra ny reny iny ireny noho izany a manjary tsy ara-dalàna ny fiasan'ny selula tsirairay fantary koa fa reny fikibo maneritery tafa ohatra ny kibo ireny
Ny soutien, ny akanjo manimbatsembana ny respiration dia miteraka tsy fahatomombanana ho an'ny fahasalamana. Ka rehefa ela ny ela dia mitarika hatramin'ny aretina mihitsy aza. Dia tsy asiako resaka akory izany ny fahasimbana vokatry ny fifoana sigara satria ny kristianina dia tsy tokony hifoka sigara mazava ho azy fa manimba ny tempolin'Andriamanitra izany. Ny setroka avoakan'ny fiara tsirairay isan-karazany sy ny doro-tanety aza efa tsy tia hanaovana azy ka mbola hifoka sigara ihany koa. Kanefa arak'ilay tenainiko teo tao amin'ilay congrégation izay be fromage, be labiera sy be charcuterie mbola mifoka sigara koa zareo. Dia raha ilaina dia ilaina ny rano sy ny sakafo ary ny rivotra. Mbola ilaina mihoatra lavitra noho izany ny soa azo avy amin'ny tara-masoandro. Tamin'Andriamanitra nahary izao tontolo iainantsika izao dia aizina ny tambonin'ny lalina. Dia hoe Andriamanitra hoe misy mazava dia misy mazava ary hitan'Andriamanitra fa tsara ny mazava. Rehefa noariana ny olombelona dia noariana iaina ankalamanjana izy tsy nanao trano any Adama Andriamanitra. Raha nila trano ve Adama tsy nanaovan'Andriamanitra izy? Vitany izany fa tsy nila trano Adama. Noho izany dia nanana fahafahana andray ny vokatsoa avy amin'ny masoandro ny vatany. Amin'izao fotoana izao anefa dia betsaka ny olona ny matahotra ny hazavan'ny masoandro fa hoe mahatonga mpandeha eny amin'ny tarehy, manome kansera ny hoditra, mahamainty. Fa ngaha ianao mihevitra fa tsara ny fotsihoditra? Izaho aloha dia tena tiako ny nanaovan'Andriamanitra e. Mainty ary efa any amin'ny fotsy ary mba fotsy ary efa any amin'ny mainty. Dia mandeha tsara ery ny varotra ny crème solaire amin'ny sehatra izao tontolo izao satria manimba hoditra ny tara-masoandro. Dia antenaiko fa ny fifampizarana ataoko aminao androany dia hanome anao information ampy tsara ho anao mba tsy atahoranao ny masoandro intsony ka tsy hany sotrosoranao an'ireny produit toksika ireny eny amin'ny hoditra ao. Mety hiteny angamba ianao hoe tsy ao amin'ny sehatry ny religiosy izany fa lazaiko anao fa misy masera fatako tsara. Na dia ao anaty voaly aza ny volo dia mbola mila tsorana fa hoe ha nakoma re koa ty fanevako ty e. Dia tsy tsara ny manosotrosotra zavatra amin'ny hoditra ho za teo afa-tsy ny zavatra izay heverina azo hohanina satria ny produit kosmetika dia be dia be ny toksika ary tsy mijanona eo amin'ny hoditra fotsiny iny fa tonga hatrany amin'ny rasy ny tava isan-karazany. Dia rehefa tsy voasakana rahona ny radiation solaire dia toy ny tara-masoandro ny fahitana azy sady mitondra hazavana izy no mitondra hafanana ihany koa. Fa rehefa voahelinkelina rahona kosa ny radiation solaire na mitaratra amin'ny zavatra aza ny hazavana dia atao an'ilay hoe lumière diffuse ilay hazavana amin'izay. Ny photosynthèse dia fomba mampiasa ny herin'ny tara-masoandro mamadika ny dioxyde de carbone ho lasa composant organika toy ny siramamy. Ny herin'ny tara-masoandro izany no manoana ny aina rehetra eto ambonin'ny tany amin'ny alalan'ny photosynthèse io ary mitarika ny klima sy ny atmosfera misy eto amintsika. Dia ny resaka chlorophylle tsika avy amin'ilay hoe photosynthèse. Ny fantary fa ny masoandro izany mamorona ny chlorophylle io amin'ny alalan'ilay photosynthèse. Chlorophylle pigment izany ilay resahako eto fa tsy chlorophylle siligoma akory. Hita any amin'ny zava-maniry rehetra ny photosynthèse ary ihany koa hita any amin'ny alga ny bakteria maro isan-karazany. Dia ny zava-boary rehetra dia mahazo tombony amin'ny hazavana sy ny hafanan'ny masoandro ahafahany miaina tsara. Dia nahoana mihitsy ilay olombelona izay mahay be loatra mamorona saina mamitaka milaza fa tsy tsara ny masoandro kanefa iavy Andriamanitra mihitsy ny milaza hoe tsara izany. Dia fantaro fa rehefa tonga eo amin'ny hoditra ny tara-masoandro dia manomboka manamboatra vitamine D3 ny hoditra. Dia tsy voatery ho calcium foana no sesefana rehefa manao krampy ny muscle satria rehefa alain'ny atidohany amin'ny muscle ny rano izay mety ilain'ny taova hafa dia manao krampy ilay muscle. Rano izany no ilaina. Dia eto koa tsika dia mahita fa rehefa tsy ampy ny tara-masoandro mikasika ny hoditra dia tsy ampy ny vitamine D. Io vitamine D io anefa no ampiasain'ny voa iregleny taux de calcium sy ny fosfaty entin'ny rà makany muscle.
Dia rehefa mijery ny fisika ny fanovan'ny olombelona ny tontolo iainana. Toy izao ny isa lasa cité. Ity izao ny asa tany lasa ny soloana asa birao. Dia nanjary ny aina bebe kokoa anatin'ny tranon'ny olona. Ary satria mekely ny taramasoandro azon'ny olona dia niova koa ny toe-batana ka reo izay aretina tsy fahita tamin'ny fiainana ankalamanjana taloha dia mipoitra daholo ankehitriny. Dia raha maka kely foana fotoana fo ihany efitsika olombelona mandinika ny zavaboarin'Andriamanitra dia ho hitantsika fa tsara avokoa izay nataony. Tsara izany no mijery akaiky hoe inona no antony nanaovan'Andriamanitra n'ity, inona no antony nanaovany anary, fa tsy nataotaony fotsiny tamin'izao ireo zavatra rehetra ireo fa misy antony daholo. Dia hiditra amin'ny fanatanjahantena isika. Raha ilaina ny sakafo sy ny rano, ilaina ny rivotra, ilaina ny masoandro. Dia maro ny olona ny vonona hanaraka hanao rezima tsakafo vaovao, tapa-kevitra ny hisotro rano araka ny tokony ho izy, izay rehetra lazainao dia vonona izy hanaraka an'iny. Fa rehefa tonga kosa amin'ilay mila mampiasa vatana isan'andro, maro ny tsy mahazoto intsony. Tsy hoe religieuse ianao dia tsy mila manao fampiasana vatana. Io izao ny terrain de basket malalaka tsara, firy izao ny masera ambany tifitra baolina teo. Mbola tsisy ozy sœur Nadia. Dia misy ataontsika hoe misy olona mba manao ihany fanatanjahantena herinandro. Mbola omerentsika hoe samihafa ilay tena hoe fanatanjahantena sy ny fampiasana vatany. Mampiasa vatany izy herinandro fa rehefa avy eo dia tsy matozo intsony. Fantaro anefa fa tsy misy mihitsy ny fahasalamana ravirary raha vao tsy misy ny fampiasam-batana araka ny tokony ho izy. Ny fahasalamana lavirary izany dia miankina amin'ny fahalavirariany ny circulation sy ny taova fisefoana. Dia raha tiana ho tomombana izany ny fahasalamanao dia mila karakaraina tsara ny circulation sy ny taova fisefoana. Fa tsy ho tonga amin'izany anefa ianao na hisotro rano sy hihinana sakafo araka ny tokony ho izy ary raha tsy misy izay fampiasana vatana izay. Araka lazaiko teo hoe tsy mitovy ny mampiasa vatana sy ny manao fanatanjahantena satria mampiasa vatana dia mila atao isan'andro isan'andro fa ny fanatanjahantena kosa dia mety ho atao tsindraindray, mety ho isan-kerinandro, mety rehefa vakansa, mety rotran'izany, occasionnel. Fa isan'andro isan'andro tokony ho ampiasaina ilay vatana. Dia ny asan'ny globule rouge voalohany indrindra dia mitondra ny oksigène sy ny otrikaina isan-karazany ho an'ny selula tsirairay amin'ny tenantsika. Raha hijery vetivety fotsiny anefa isika izao hoe inona avy ireo manimba ny artère sy ny lalan-dray hikorinan'ny globule rouge ireo ho any amin'ny selula dia izao no hita: ny cholestérol be loatra, ny fifohana sigara, ny tosidra avo loatra, ny diabeta, ny sakafo matavy loatra, ny atavezana diso tafahoatra ny atao hoe obesité, ary koa ny tsy fahampiany ny fampiasana vatana. Ny tsy fahampiany ny fampiasana vatana izany dia mitondra ny fahasimban'ny artère mitovy amin'iretsy antony voalaza teo ambony iretsy. Dia misy veine roa lehibe izay eto amin'ny laferana eto dia mikabana amin'ilay antsoina hoe jonction saphéno-fémorale izy a, mitondra avy hatrany ny rà miverina mankany amin'ny fo. Dia rehefa tsy ampy anefa ny fiasan'ny jonction saphéno-fémorale io dia tsy tomombana amin'ny fiverenan'ny rà mankany amin'ny fo, dia manomboka amin'ny botsina sy mivoraka ireo veine lohareibe ireo a, dia miteraka ny varisy. Raha manana asa mitaky fitsanganana ela izany ianao na mipetraka lava koa dia manana fahazarana mitsingitsingina matetika amin'ny loha ratsatongotra, manampy ilay fiverenan'ny rà amin'ny fo izany. Fa ireo muscle amin'ny ranjo ireo dia mitovy fiasa amin'ny fiasan'ny paompy ka hoarina amin'ny fo kely izay misarika ny rà avy any amin'ny faritra ambany manosika azy hiakatra ho any amin'ny fo. Ka raha miasa tsara izany ireo veine roa ireo dia manamaivana ny asan'ny fo izany. Anisan'ny fampiasana vatana atoroko anao dia ny mandeha sady manainga tsara ny vodi-tongotra. Ny antehatra amin'ny loha ratsatongotra fotsiny izany ahatonga an'ireo muscle ny ranjonareo hiasa arak'ilay nilazaina teo. Mitsingitsingina ohatra izao izany fa tsy mivilavila manao hoe. Dia raha manao an'izay ianao ka tsapanao fa marary ny ranjonao ny piso dia fantaro izany fa tsy niasa tsara ny ranjonao hatramin'izay.
de asina wantsaina zany amin'izay amin'izay fotoana izay ilay mahatonga ilay miteny hoe fampiasana vatana sy ny fanatanjahantena samihafa. Ka raha lalandra lehibe anakiroto izany aza marary noho ny tsy fampiasana vatana. Maika fa ny lalandra madinika izay any anatin'ny atoto. Efa nylazaiko taminao fa misy lalandra faran'izay madinika dia madinika any amin'ny farany anatin'ny atoto any. Ka rehefa tsy mikambakambana ilay globule rouge noho ny tsy fahampinana rano sotroana na noho ny tsy fandehanan'ny respiration tsara dia tsy tonga any amin'ilay faritra ireo a ny globule rouge. Satria tsy afaka miditra anakiroa mihitsy ilay globule rouge fa tsy maintsy mandeha tsirairay. Ka raha mikambakambana izany ilay globule rouge noho ny tsy fahampinana rano noho ny tsy fahampinana tsy fahatsaran'ny circulation izay tsy mandeha tsara dia hisy faritra tsy hahatongavan'ny oksigena satria ilay globule rouge mikambakambana roa tsy ho tafiditra any. Ohatr'izay ihany koa ilay famonjena, ny famonjena dia personnel tsy afaka hikambakambananao roa na telo miaraka amin'ny fanampy etỳ an-tany fa ny famonjena tsirairay manao décision. Fa raha ataonao tsara izany ny fampiasana vatana dia ny atidoha dia afaka mamorona lalandra vaovao ao anatin'ny minitra vitsivitsy monja anatratra ireny faritra ny atongavan'ny oksigena ireny noho ny lalandra tsetsina ny asimba. Dia ny fampiasana vatana ihany anefa no mahatonga ny atidoha afaka anao an'izany. Dia ireny fomba fiainana sédentaire sy fipetrapetrahana tontolo andro ireny izany, ny fihinanana sakafo tsy ara-pahasalamana dia mampihena ny fahafahan'ny atidoha mampiasa ny fahafahan'ny atidoha miasa tsara dia mahatonga azo ny atidoha ho votsa dia farany tonga hatramin'ny fahavereza-tsaina. Fa izay zavatra hafa indray tsika dia izao, ny surface articulaire ireny a amin'ny vanitaolana dia tsy dia misy lalandra firy anika amin'ny akapobeny izy dia mifoka ny sakafo ny toy ny éponge izay ny fihinina dia navotsitra. Dia rehefa tsy miasa firy izany ilay articulation dia tsy ahazo sakafo ihany koa izy a dia arary sogodro ilay vanitaolana. Dia tsotra ny fanafodiny, ampiasao izy. Dia ho hitanao fa ho afaka ho azy ilay fanaintaina ny vanitaolanao. Dia mario anefa amin'izao tontolo miantehatra amin'ny ordinateur izao. Ny atidoha miasa ihany saingy automatisme ny betsaka anika tsy mandinika loatra intsony fa miandry ny vahaolana omen'ny solosaina fotsiny. Ie, dia soloany eo tokoa ny sainao dia tsy mahagaga raha miadombo sy miadoto ny sain'olombelona. Amin'izay ny vatana miampetrapetra potsiny miena dia miena ny aktivite fizika. Misy dokotera kanadiana anankiray izay nanao fanamariana hoe tamin'ny mbola fahatany rano izy a dia rehefa tsy mianatra mpianatra dia feno ankizy milalao ny parka sy ny aire de jeu isan-karazany jardin publika sina. Fa amin'izao fotoana izao anefa hoy izy a rehefa vakansa ny andro tsy mahita ankizy eo ianao milalao sy mikarenjy aiza daholo ny ankizy? Eo amin'ny écran daholo izy rehetra. Dia magaga ve ho izy raha folo taona ny ankizy amin'izao fotoana izao a dia efa sédentaire? Magaga ve raha mitombo ny cancer any amin'ny ankizy amin'izao fotoana izao? Magaga ve raha ao anatin'ny fahatanorana amin'izao fotoana izao dia efa tapaka lalandra? Efa nylazaiko teo hoe natsonanao fondeur d'urgence tovolahy telo amby roapolo taona efa malemy ny ilany ankavanana nanao AVC. Dia reto avy anefa ny tombontsoa azo amin'ny fampiasana vatana. Dia miaro ny selulan'ny atidoha amin'ny toksina sy ny radicaux libre ny fampiasana vatana. Manamboatra ny ADN mba hiarovana ny selula ny fampiasana vatana. Dia mampihena ny fahavereza-tsaina ho an'ny olona dimy amby enimpolo taona ny miakatra. Dia mila manontany tena izany ianao raha tsy ampy dimy amby enimpolo taona akory nefa very saina sady. Dia mitazona ny faharanitan'ny saina ho an'ireo fitopolo taona ny miakatra ny fanaovana fampiasana vatana. Dia fantary izany fa tsy ny fahanterana ny mihitsy ny mahavery saina. Rehefa tsy ampiasaina ny saina dia very. Mampihena ny risque d'AVC araka ny hitantsika teo koa ny fampiasana vatana.
manampiny atidoa amorona neurone vaovao efa niresaka tsika teo hoe afaka mamorona lalandra vaovao ny atidoa fa afaka mamorona neurone vaovao ihany koa ny atidoa a condition omenao azy ny sakafo ilaizy ampiasainao araka ny tokony ho izy ny sainao sy ny vatanao manatanjaka ny fo ny fampiasana vatana Ny fantary fa reny olona mipetrapetrapotsiny reny dia manana risika anana aretim-poto ny olona mpifoka sigara iray pake isan'andro. Dia mipetrapetra tsara ihany, matoritory tsara maraina ihany dia migalabona soma tsara fa rehefa godro aza gaga. Fantary fa mampitombo ny taolana ny fampiasana vatana dia évidemment manatanjaka ny vatana ny fampiasana vatana. Dia rehefa mampiasa ny vatana ianao izany dia atao izay ahatonga anao ho tsempoka tsara mandritrarany ianao mampiasa vatana iny amoaka ny loto sy ny toksina izay avy any anaty dia fantaro fa ny olona tsy manana fotoana ampiasana vatana dia tsy maintsy anana fotoana arariana na oela na hoaingana lesona koa izany raha iresaka toromaso indray isika izany a dia tsy tokony atao atsirambina ny fotoana fatoriana satria mandritry ny toromaso ny vatana no afaka manao récupération sy manao réparation mandritry ny toromaso ihany koa ny zaza mandala mpitomboana no mitombo betsaka angamba tsy dia tara fatoriana loatra isika any amin'ny communauté misy antsika tsirairay avy ihany satria misy lera tsy maintsy hanapihana ny jiro dia fantary fa nataon'andriamanitra atoriana ny alina kanefa noho ny fitadiavana mihoatra amin'izao fotoana izao dia mihitatra hatramin'ny alina aza ny asa fivelomana misy aza moa toeram-piasana izay tsy mijanona mihitsy 24h/24 dia mampiodina ekipa telo fantaro anefa fa ny toromaso amin'ny alina dia tsy hitovy amin'ny toromaso amin'ny andro mihitsy noho izany a dia mamorona environnement santoka isika rehefa mampirehitra jiro amin'ny alina lay atidoantsika ma tsy mihevitra fa mbola misy azavana io a dia mbola afaka manao zavatra dia tia izao a jerevo a any amin'ny tany andalam-pandrosoana tena mazava be dia mazava be ry ny jiro amin'ny alina ary mbola misy olona miasa amin'ny andro alina efa firy alina ny tompoko dia any amin'ny firenena sasany aza moa dia mbola mazava be mihitsy ny mihoatra noho izao ny hitantsika amin'ny sary izao a mijiro ampiasainatrareo any amin'ny alina ka any dia lavitra ny toromaso dia jereo anefa ny fandehan'ny filetehan'ny masoandro araka ny nanaovan'andriamanitra azy eto amintsika ity toerany itya amin'ny 29 mars 2010 amin'ny enin'ora latsaka fahefany dia io ny sary hitantsika amin'ny enina latsaka dimy io ny sary hitantsika amin'ny enina sy sasany latsaka dimy io izy amin'ny enina sasany mahery ray minitra dia efa maizina dia araka nefa nylazaiky teo fa ny alina dia nataon'andriamanitra atoriana ialana sasatra ampody aina dia fantary fa tsy ny fitsarany ny fitsarany izay homen'andriamanitra antsika dia tsy ho voasolontsika mihitsy ary tsy ho hitantsika mihitsy amin'izay zavatra anolontsika azy naoviana naoviana dia matetika nefa ny olona ny mihevitra fa rehefa ao am-pandriana izy dia efa matory kanefa raha ny zava-misy amin'ny ora fito sasany na ora valo izay hitoerantsika ao am-pandriana dia adiny enina sy roapolo minitra ihany no tena toromaso dia tsy azon'ny olona tsaina fa rehefa tsy ampy ny toromaso dia tsy mandeha amin'ny laoniny daholo ny zavatra rehetra milatsaka ny fitadidiana miena ny fahakinganin'ny saina miena ihany koa ny fahakinganin'ny vatana dia midina ny fahatsilon'ny saina dia tsy mahagaga izany a raha betsaka ny lozam-pifamovozana rehefa tsy ampy ny toromaso ny mpamily ity docteur Grégory Belanqui ity a dia nanao fikaroana sy fanandramana momba ny performance-n'ny olona tsy ampy toromaso dia ny fehan'ilay fanandramana nataony dia hoe tsy tafaverina amin'ny toromaso weekendy ny tsy fahatoriana indray alina herinandro maromaro izy vao miverina amin'ny laoniny ny performance-n'ny olona ray izay tsy ampy toromaso indray alina monja
dia raha latsaka ny dimy minitra koa anefa ianao tafiditra ao am-pandriana dia efa reniko ny tory dia midiky izany fa tsy ampitoromaso ianao izany tamin'ny talohany io dia voalaza fa tokony eo amin'ny folo minitra ka hatramin'ny fefak'adiny eo aoriana fitsifoanao tao am-pandriana no idirantsika ao anatin'ny toromaso amin'izay fotoana izay dia milaza izany fa vizaka tsara ianao tsy vizaka loatra fa vizaka tsara tamin'ny asa mandrarahanao ny tontolo andro dia miditra tsara amin'ny toromaso fa rehefa vizaka loatra tsika torovana tanteraka ny vatana dia sarotra no ahitana tory tsara ery anefa ny toromaso amin'ny alina rehefa nahatotosa ny asa mandraraha tontolo andro ianao ny toromaso no mirepare ny tenantsika izay vizaka tamin'ny natao tontolo andro ary manomana antsika amin'ny asa miandry rahapitsondray ny ora tsirairay atorianao alohan'ny amin'nyroamby folo lalina dia azahoanao tombony avo roeny noho ny ora tsirairay atorianao ao aoriana misasak'alina dia efa noresahako teo ilay hoe ilaina ny manisy varavarankely misokatra rehefa matory amin'ny ala mba tsy hisiny mba hisiny rivotra mifamezivezy dia tsy amin'ny alina ihany io izany no mila manao an'io fa any amin'ny andro atoandro aza dia mila rivotra madio isika satria ny rivotra madio a dia mampazotomana manampy amin'ny fandevonan-kanina mitondra amin'ny toromaso milamina dia mety mihinana sakafo ara-pahasalamana ihany ianao mety manao exercice fizika ihany ianao mety mahazo taramasoandro tsara ihany ianao mety mifoka rivotra madio sy misotro rano araka ny tokony ho izy ianao fa tsy hitondra soanao mihitsy anefa izany rehetra izany a raha tsy ampy ny toromasonao tsy ampy toromaso lavy ty resahako ity fa tsy hoe sendrasendra hoe mba tsindraindray dia satria nahoana satria rehefa mifampitohitohiny tsy fampian'ny toromaso dia mikiky ny lafim-piainanao isan-karazany ny stress mikiky izany a dia tsy kelikely tsy kelikely tsy kelikely ka rehefa alazoin'ny stress ianao miafara amin'ny fahafatesana alohan'ny fotoana izany dia izay natonga ny stress natsoina hoe the silent killer dia betsaka nefa ny olona no tsy mahalala ary tsy mahatakatra ny fiavosan'ny stress mianjady amin'ny fiainany dia gaga izy fa farofo lava jerena hoe kristianina fa tsy manana ilay fiadanana nomeny kristy izay nandray ny famonjena tsy ny lafi ny fahasalamana ihany nefa ny kikisan'ny stress fa ny fifandraisana man'olona koa simbaino satria manino manirikiry azy daholo ny ataon'ny olona dia mety isy fiatraikany eo amin'ny asa fivelomana izany a ka tsy mahatonga an'la olona tsy tomombana amin'ny asa tao tsy mahatombona ihany koa amin'ny asa tao fa misolosolo asa matetika ny olona stresse dia mazana no tsy mahavita manapa-kevitra aingana araka ny tokony misy fa mangatakandro lavy izao vokany tara fanapaha-kevitra songona ny afa amin'ny asa tokony ho azy izay ilay ataony hoe ilaozany omby miahaka ny olona stresse koa dia reradava tsy afaka mifantoka amin'izay atao tsy mahavita manao zavatra avitramin'ny farany fa aza rehetra atomboka miantona fotsiny eo fa miova foana miova foana mety koa ny stress manosika ny olona anana émotion sy sentiment diso tafahoatra mora tezitra ohatra na mora mitomany ohatra dia fantary fa ny stress ny fihetse-po négatifa dia manimba ny circulation anaty lalandrasiny nera manahela ny asa amin'ny aty manembatsembana ny fisotra ny fandevonan-kanina ary manana tendansa anamaina ny tsoka amin'ny sistema manontolo aiza nefa no ahitana ny tsoka any amin'ny taolana tsy voasoratra ao anatin'ny baiboly ve izany ahoana ho sisy ny obolana ny fo ravoravo dia mahasalama tsara fa ny fanakivy mahamaina ny taolana ozy ny diema hoe ny fo ravoravo fanafody mandaitra tokoa fa ny fanakivy mahamaina ny taolana amin'ny olona antsika dia réaction psikôlôjika ny mahatonga antsika ho stressé ny biby anefa raha ataontsika hoe mety ho stressé ihany koa dia ny azy kosa réaction fiziôlôjika izany hoe isika mireagira arak'izay toejavatra saintsainy ny imagination antsika fa ny biby kosa mireagira araka ny zavatra misy marina ka nahoana ary ny biby
izay miaina amin'ny fomba ara-boajanahary, ny tsy manao ulcère, tsy manao ostéoporose, tsy manao artérosclérose, satria tsy milomano anatin'ny stress tontolo andro izy. Mety ho stressé ny biby fa tsy mitahiry an'ilay stress tontolo andro izy. Dia azoko lazaina anao fa ny biby dia mety hatra amin'ny fitondran'Andriamanitra na dia tsy conscient izany azy izy. Fa ny olombelona kosa dia mety hatra amin'ny zavatra hitan'ny masony, renin'ny sofiny, tsapain'ny tanany, fofonin'ny orony sy izay rehetra volavolain'ny sainy sy ketriketrehan'ny atidohany ihany. Ny fomba fisainana dia misy fiatraikany be dia be amin'ny fahasalamana. Ny selula rehetra amin'ny tena manontolo dia mino izay asain'ny atidoha inony ary izay asain'ny atidoha inony izany dia ataony ihany koa. Dia mahavariana ilay olombelona. Izahay izao dia nanana marary izay, tena manahirana ny miaraka miaina amin'ny olona ohatran'izany. Izahay aza lalovan'ny taona consultation anankiray fa sahirana. Izaho dokotera ozy horetirety afaka roa taona. Dia ilay solomasoko ity lazainao fa mbola tsy misolo fa mitovy. Ny angatahako aminao izany a dia mba hanaovanao ordonnance tsolomaso ahako ho amin'ilay zaho rehefa ho retirety. Dia ahoana moa ny anaovako ordonnance na solomaso anazy amin'izy ho retirety izy ary ity mbola fotoana fiasana? Izay ilay hoe ilay ketriketrehan'ny atidohany ao. Dia miala tsiny tompoko fa tsy nianatra faminaniana tany amin'ny medisinina. Dia ilaina ny mahafantatra fa ny emotion tsirairay izay foronin'ny atidoha dia metraika amin'ny structure cellulaire tsirairay amin'ny tenantsika na dia tsy mifandray vatana amin'ny atidoha ary ilay structure cellulaire satria mifandray amin'ny alalan'ny système nerveux izay manerana ny tena manontolo izy. Dia izay réaction izay izany dia mikasika ny taova tsirairay ao anatinao ary ny taova tsirairay indray dia mandefa ny valiny any amin'ny atidoha. Raha ny resaka isika teo amin'ny voalohany hoe 50% aretina hita mahazatra eny amin'ny toeram-pitsaboana dia vokatry ny tsy fahampian'ny rano sotroina, dia ny fandehadehadiana dia mampiseho fa 50% tompoko amin'ny olona eny amin'ny toeram-pitsaboana dia olona stressé avokoa. Dia fantaro fa ny fomba fisainanao mety hanakana ny fanasitranana anao. Aza mitahiry tsy famelan-keloka amin'ny hafa mihitsy izany ianao. Tsy ny fanahinao ihany ny simba amin'izany fa ny tenanao koa vonoina. Jereo ty rangaha tezitra be ty izao. Efa mbanandreha angamba ianao fijoroana vavolombelona maro isan-karazany izay milaza hoe sitrana ilay marary rehefa ny famelan-keloka ilay ara-trano. Isan'ny fitsaboana vatana mihitsy ny famelan-keloka valazaiko anao. Firy ireo izay ao ambany rangolahy ankehitriny nody mandry noho ny tsy famelan-keloka. Ny tsara ho fantatra ao ity izay eritreretanao momba any anatin'ny fisainanao any tsy mahakasika ahy izany fa ianao ihany ny simbainy satria tsakotsakoiny ny atezeranao ny sainao dia marary fo ianao noho izany. Ny réponse ataon'ny tenantsika amin'ny stress dia mitovy foana natranga tena misy io réel izany natranga volavolain'ny fisainantsika fotsiny imaginaire izany. Dia mpikaroka dia nahita fa ny stress dia hitany mahatonga hospitalisation be dia be eo amin'ny mpamily fiarakodia. Tsy noho ny accident de circulation loatra fa noho ny infarctus du myocarde izay mety hitarika hatramin'ny fahafatesana koreary. Satria mampistressé ingay no mitondra fiarakodia amin'izao fotoana izao e. Indrindra eto amintsika samy manao izay tiana ataony olona fa tsy mahalala intsony izay atao hoe code de la route. Ny stress mandavataona dia mahatonga ny olona aholana eo amin'ny fitadidiana. Mampitombo ny risque de dépression sy korotana any amin'ny fanahiana. Manafaingana dia manafaingana ny fahateran'ny atidoha. Dia tsy mahagaga izany ary betsaka ny olona tsy mbola tonga amin'ny retraite akory dia efa any amin'ny tsy antitra akory izy dia efa retraite sady ny atidohany. Fantaro fa samihafa ny saina sy ny atidoha. Ny saina izany a dia ilay intelligence ary ny atidoha kosa dia ilay taova. Mazava ho azy fa rehefa tsy miasa tsara ny atidoha dia tsy tomombana koa ny fisainana. Ny fikaroana dia nahita fa ny stress maharitrela na stress avy amin'ny abetsahany zavatra sahaniny izany na stress avy amin'ny asa mandrara tontolo andro sy mandrakalina ihany koa ho an'ny sasany na koa stress noho ny emotion miteraka traumatisme psikolozika tsy voafehy.
zany rehetra zany de mampisy ny sécrétion ana hormone zay mamono ny cellule ao amin'ny hippocampe. Ny hippocampe anefa izay centre ny fototry ny fitadidiana. De avao tsara zany ny fahaterena, ny alahelo, ny fahatezerana sy ny fanahina de tsy ireny akory no atao hoe stress fa ireny de réaction ataon'ny atoto avy amin'ireny no miteraka ny stress. De jereo fa raha olona samy manana olana mitovy ihany de tsy mitovy ny réactionny amin'ny zavatra olana mitranga iny. De anjaranao zany no misafidy hiréagir araka ny fisainanao ve enao, araka ny herin'ny tenanao ihany sa ametraka ny adinao amin'ilay pahary ianao. Amin'ny situation rehetra de afaka misafidy ny antoraka amin'Andriamanitra ianao. Azadiny fa maty hiaro izay safidinao iny toetra ho tongotr'Andriamanitra izay a Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana. De ozy jaona hoe Jesosy moa zany no tena nyteniny ity fa ao ny filazantsarany jaona. Zany teny zany efa nolazaiko taminareo mba hanananareo fiadanana amiko. Aty amin'izao tontolo izao no ahitanareo fahoriana nefa matoki izao efa naharesy izao tontolo izao. Raha naharesy izao tontolo izao izy dia izy koa no loharano ny fitsarana ilaintsika. Izy no tompo ny fiadanana izay tsy hain'izao tontolo izao omena. Tsy afaka handray ny fiadanana io mihitsy anefa ianao raha tsy nateraka indray. Na irebareba hatrany Analakely aza ny rambon'akanjonao masera labi ne fait pas le moine ozy ny fitenenana. Rehefa tsy nateraka indray ianao a de sady tsy voavonjy no miady maina amin'izao fiainana izao. Ny stress de manafoy ny andro iainana fa ny fiadanam-po sy ny fifaliam-po kosa ataontsika hoe na de tsy manalava asa aza de manampy amin'ny fahanatrarana nisan'ny andro voasoratra nomen'Andriamanitra ny iainantsika. Fantary fa ny fifaliana sy ny alahelo tsy lahatra fa safidy miorona amin'ny fahanapaha-kevitra ao. Mba tiako tena tiako ty lazainy Abakoky ty hoe fa na de tsy mamontsina aza ny aviavy ary tsy misy voany ny voaloboka na de mahadiso fanantenana aza ny oliva ary tsy mahavokatra hohanina ny saha na de vonoana aza ny ondry any amin'ny vala ary tsy misy omby ao am-pahatra nefa izaho de mbola hifaly amin'ny ave, hifaly amin'ny ave ihany sy iravoravo amin'ny Andriamanitra ny famonjena. Tsara ne zany re olona. Zavatra maro mbola azo lazaina raha ny fiatraikan'ity stress ity eo amin'ny fiainantsika ny resahana. Fa anjarantsika ny mijery sy mandinika ary mandray fanapaha-kevitra satria mahafoy ny andro ianantsika izy ary mandimba ny fiarahamonina ihany koa. Dia izao no vakintsika amin'ny Filipianina: farany rahalahy na inona na inona marina, na inona na inona manakaja, na inona na inona mahitsy, na inona na inona madio, na inona na inona mateo ty, na inona na inona tsara laza, raha misy atsara-panahy ary raha misy dera dia hevery izany. Ty koa dia mbola tiako koa ty, aza manaraka ny fanaon'izao tontolo izao miovaha amin'ny fanavaozana ny saina amataranareo ny sitrapon'Andriamanitra da izay tsara sady ankasitrahana ny marina. Ka raha reo verset roa ireo zany no jerena de manana anjara be dehibe amin'ny famonjena ny saina. Aza tiny fa ny saina no afahana mi-comprendre ny zavatra rehetra. Maro ny olona nefa amin'izao vaninandro iainantsika izao mitohatra ny hoe voafetra ihany ny fahatakarany zavatra ary ny tena mahavariana amin'ny zavatra tsy mitondra vokatsoa amin'ny fiainana dia hain'ny olona mihitsy ny mampiasa ny tisainy ity fa rehefa eo amin'ny antoky ny atao hoe antoky ny fiainana dia tena anisan'ny votsa dia votsa mihitsy a tsy hainy akora ny ampidia amin'izany zavatra izany. Dia ny tena loza ihany koa ary teo aloha izy hoe mahavariana fa ty tena loza. Eo amin'ny tontolo kristianina no itenenan-dratsy ny anaran'Andriamanitra noho izay tsy fiovana amin'ny fanavaozana ny saina izay. Tsy handrisikanao ho salama vatana fotsiny ny tanjona amin'ny fifampizarana izao fa ahoana ozy ny lohatentsika mba handroso amin'ny asany ny mpanompon'Andriamanitra. Sakana amin'ny fampandrosoana ny asan'Andriamanitra ny fisainana maloto, ny folentika, ny fiarona lonana, ny
ny fitapitaka isan-karazany dia hita eo amin'ny tontolo kristianina nefizany. Hita eo amin'ny tontolon'ny religio zay akoriny aza. Dia antinantsika azy androany a, dia fantaro fa tsy misy tsara amin'ny olombelona afa-tsy ny mifaly sy ny manamitsara raha mbola velona koa izy. Ary koa raha mihinana sy misotro ary finaritra amin'ny fisasarana rehetra ny olombelona dia fanomezan'Andriamanitra izany. Dia indramiko izany ny tenin'ny Moïse eto hoe miantso ny lanitra sy ny tany ao anio ho vavy olombelona aminareo fa efa nataoko teo anoloanareo ny fiainana sy ny fahafatesana ko ny fidianany fiainana mba ho velona ianao sy ny taranakao. Dia azadiny fa tsy mandehandeha ho azy ny fiainana na dia ataoko hoe ao anatina kominaté aza ianao izay afafinao ihany no jinjanao. À 20 ans, tu as le corps que tu hérites de tes parents. À 40 ans, tu as le corps que tu mérites selon ton comportement. Dia aza esorinao an-tsaina fa misy satroboninahitra aloka, misy lanitra tokony hidirana, dia misy fiainana mandrakizay tokony hifikirana. Raha nandray ny famonjena ianao izay nataon'i Jesosy Kristy dia efa azonao ny fiainana mandrakizay, dia eto dia manomboka izany fiainana mandrakizay izany fa tsy aorianany fahafatesana koa raha araka ny mieritreretintsika hoe rehefa any aorianany fahafatesana vao misy ny fiainana mandrakizay. Eto no manomboka ny fiainana mandrakizay rehefa nandray ny famonjena ianao. Ry malala, mangataka mba ho ambinina sy ho salama amin'ny zavatra rehetra ny ainao tahaka izay hanambinana ny fanahinao ihany. Dia ho an'izay mahay manao mihoatra noho ny zavatra rehetra, eny, mihoatra lavitra noho izay rehetra angatahantsika na hiverintsika aza, araka ny hery izay miasa ato amintsika ho azy anie ny voninahitra ao amin'ny fiangonana sy ao amin'i Kristy Jesosy hatramin'ny taranaka farany indrindra mandrakizay mandrakizay. Amen.